Ny siansa fototra dia fitaovana fandrika. Tsy mitady ny marina ny siansa. Manangana fitsipika sy sakana izy mba tsy hahafahan'ny olona mahita ny marina amin'ny tenany. Hatramin'ny fahazazantsika dia nampianarina antsika ny angano fa ny siansa dia fahalalana marina momba ny tontolo. Nolazaina fa ny mpahay siansa dia manangona zava-misy, mandalina azy ireo, ary manao famaranana. Raha ny tena izy, ny teoria dia noforonina mialoha ary nampahafantarina ho fahamarinana, izay tsy azo atao ny manahy. Ny siansa maoderina dia noforonina tamin'ny faran'ny taonjato faha-19. Hatramin'izay tsy nisy niova. Manampy vaovao fotsiny izy ireo amin'ny teoria taloha. Tsy miasa izany. Avy eo ny mpahay siansa manomboka mihevitra an-tsaina. Namorona dinosaora, emperora romanina, lavaka mainty, zavatra maizina, ary maro hafa izy ireo. Fotsiny mba hitazonana ny dogma tsy miasa sy ny teoria sandoka. Avy amin'ny fitaovan'ny fahalalana, ny siansa dia niova ho fitaovan'ny fampihorohoroana. Fa tsy maninona ny mpahay siansa. They are paid. They deceive people. A normal job.